et s'informer avec CNT MAD dans ABC News. CNT MAD, apprendre et réussir en toute liberté. Bonjour. Bonjour. Du bonjour, Manala Nieta Etanou, à toi Natini, ABC News. Sardine Trésor. Man Metsi Ronsakaf Nou, Sardine Trésor, à toi Nat ABC News. Sardine Trésor. Amleti Koubé. Paulei, Rupulton, Sultanatuka Marka Paulilai, Cheyo, Changang, Hessens, Skewolf, Paulei, Nitsarin Jinjachan. Paulina Luciano, ABC News. Irelu aten bavau. Ivoca isambula nanta calkevch, aftonize anasan fluapirinena vaini. Tamin'ity volana jony ity, hitahina randrianarimana na mpandrara malagasy voatelo amin'ny 20 taona izay isan'ny sangany amin'ireo tanora manana tetikasa sy fanavitana nangana orinasa no nitafa sy ny fampiresaka tamin'ny filoha. Arahintsika ny fanazavana momba izany ato anatin'ny fampalalam-baovao. Fotodrafitrasa maro no notokanana tantolo iara omaly. Ny fampiankina amin'ny fiainam-bahoaka avokoa izany no tanterahana tany ihany koa ny filan-kevitry ny minisitra tamin'ny herinandro ity. Arahintsika atao anatin'ny fampilalam-baovao ny famitinana ny zava-nitranga rehetra tany an-toerana. Toa tsy misy ny isokajin'ny andehan-jolan'ny polisy ny zandary eto andrenivohitra, efa tsy tahotra tsy hianatra intsony fa dia misesy isan'andro ny asaratsin'izy ireo amin'izao akatoko ny fety izao. Arakaraka ny nilazan'ny tompony andraikitra fa anarivony ireo mpitandro filaminana no aparitaka eto andrenivohitra amin'izao fety izao, vao maika ireo jiolahy manao ny ataony etseroa. Androany tamin'ny folo ora maraina, mpivarotra sy mpividy etsy Antanimena no nahita faisana. Ahitana minitra 20 sy sekretera mpanjakana folo ny governemanta vaovao najoron'ny praiminitra Edouard Philippe taorian'ny fifidianana solombavam-bahoaka farany teo izay nivoahany antoky la République en Marche anana ny maronisa. 5 ny minitra vaovao ary 5 lehilahy, 5 vehivavy. Alin'ny alakamisy 20 jona 7 sy 2 arivo tonga soa indray eto amin'ny ABC News manolotra ny araba tompo lahy tompo vavy ary miaraba ny français arakotomanga ihany ko. Miaraba antsika mijery any an-tokantrano miaraba ny sambatra Ramananarivo asainay amin'ny tiavana ianao hiaraka aminay hatramin'ny farany. Taorian'ny fandaharana fotoam-bita izay hitondran'ny filoham-pirenena fanazavana mikasika ny fiainam-pirenena anisy ny takalo-kevitra izay navoaka ny filoha malagasy. Mitondra ny lohateny hoe la rencontre na takalo-kevitra izany, izany hoe fifanakalozan-kevitra iarahana amin'ny olom-pirenena isatsokajiny indray mandeha isam-bolana no amoahana izay horonan-tsary izay indray nanomboana izany sy nandraisan'ny filoha ny tanora mpandraharaha 20 taona malagasy sangany izay nandrombaka ny The Anzi Shah Prize 5/2 raha antsika ny fanadihadiana. Miezaka ny manakaiky ny vahoakatra ny filoham-pirenena. Isam-bolana, isy ny fionany amin'ireo olom-pirenena indrindra ny tanora mpandraharaha. Tanjona apetraky ny filoha amin'izany ametrahana ny sehatra fifanakalozan-kevitra ahafahana miresaka mivantana ny zava-mitranga amin'ny firenena sy ny fomba fijery. Tamin'ity horonan-tsary voalohany ity, ny tanora mpandraharaha no nitafatafa tamin'ny filoha mahakasika ny fiampiainan'ny orinasany izay manodi-bokatra. Tsy izay izany fa hitahiana Estina Randriarimanana, mpandraharaha tanora vao 20 taona, miasa eny amin'ny tontolo ambanivohitra izay nitondra ny fanevan'i Madagasikara tamin'ny fifaninanana The Anzi Shah Prize 5/2. Manana ny etaeta ny tahiana, ny anome asa sy ampandroso ny eny ambanivohitra. Voalohany indrindra aloha za zany tsy dia nisy mpanama, tsy nisy nanama satria nany piraitam-po ary tsisy. Dia za zany a nikaroka fotsiny hoe inona no ataoko mba ahafahako manampy ny hafa ihany koa satria za moa mipetraka tany ambanivohitra dia fantako ny fahasahirana ny tantsaha. Dia ozy izy hoe fanodonana ny vokatry ny tantsaha ho zany no vahaolana andraisako ho fampandroso
fandrosoana ho anjareo ihany koa satria satria izao tsy afaka nanampy anazy hoe ty misy izao a napiako anao fa resaka asa no mba ho fanapiako azy dia efa ilaina izany tahina nanao an'io zavatra izao tamin'ny zafita ambin'ny folo taona izao a nanomboka nanao an'io asako io le izy koa ny tena mahatsara le izy a tsy hoe tompo tsy ho ahirery satria miankina any amin'ny fiainany vahoaka le izy satria ataoko ohatra fotsiny hoe manao sirop de fruit naturel manao fromage manao chocolat resaka ronono fotsiny a malany fromage roanjato sy arivo kilao ao anatin'ny herinandro a nefa roanjato sy arivo kilao anatin'ny herinandro dia nefany a efa mandehabe nge zany ry tahiny e fa ny ao anatin'ly izy aloha zaho mbola tsy dia naka tombony hoe ahoana fa ny tena tanjoko hoe ny fanampy mpiarabelona sy nohatra izay dia nefa ronono roa arivo sy ray alina litatra isan-kerinandro zany no ampiasaina ao anatin'ny orinasa lay fiombonana satria zay ny anaran'la orinasa dia raha hoe zany hoe roapolo roanjato sy arivo kilao zany hoe ao anatin'ny herinandro a tatsara roanjato sy arivo mivela ao anatin'izy satria ronono ndray kilao a folo litatra fromage ray kilao a ronono folo litatra vao vita azy tafarainy ity sy ny manina zava-dehibe ho ny filoham-pirenena ny fotom-pisainany tanora izay miezaka ny mihoatra amin'ny herin'ny tenany aloha indrindra ireo miasa eny ambanivohitra paikadiny filoany anampiana ireo tanora indrindra eo amin'ny sehatry ny fandrarahana sy ny ara-toekarena ahafahana mampandroso ny firenena fitoram-panjakana dia tsy afenikao anao fa indrindra ny filoan'ny repoblika dia tena mametraka lanja manokana mihitsy a zany hoe tanora zany eo fanabiazana eo amin'ny fanatanjahantena fa indrindraindrindra eo amin'ny lafiny ara-toekarena ary eo amin'ny lafiny ara-toekarena zany a la zavatra ataonao zao a dia tena ohatra mihitsy a ary tafiditra amin'ilay antsoina hoe tena ilay hoe la startup mihitsiny ianao zany eo anatin'ilay izy a zay rariny loatra raha ohatra ka hoe ampiana satria raha tsy disa ohatra nefa maromaro la vokatra ao a dia efa ohatra nefa misy tsena ihany la izy a ka hitanao zay a zay la tombontsoa zay la tanjotsika foana amin'ny lafiny ara-toekarena zay ataoko hoe tsara toanana la azo lazaina hoe fotodrafitrasa ohatra an'izao a tanora ary manao an'ilay satria zao ary zay la averika an'la olona foana indrindra ao amin'ilay sehatriny hoe sehatry ny fiompiany zany sehatry ny fambolena satria vokatra avy amin'izany na hodinaonao an'la izy hoe io nge afaka mahavelona nge io zavatra io e ary la izy a miteraka asa la izy mety miteraka asa tena hoe direkta moa filazantsika azy tonga dia hoe mivantana la izy a fa mety miteraka asa koa la izy a amin'la olona satria la olona zany mamokatra mitondra an'la atao hoe matiera premièra zany milazantsika azy e le akora oentina ty aminao a na ronono io a na vokatra maro samihafa io zany ka zay nataoko hoe za dia mampirisika an'la izy ny zavatra tena angezabe aloha a dia le hoe le atsara n'la renyla hoe matery reny ny atsaran'la vokatra zay ny zava-dehibe fa ho an'ny filoha ny tontolo ambany vohitra no fotsi ny fampandrosoana ahafahana mampiroborobo azy ireny araka izany efa misy ny rafitra apetraka amin'ny fanomezana fampiofanana ny tanora ary ahatamana azy ireo any ambany vohitra ny aloha ny amaliko anao amin'ilay izy dia ny hoe zany rafitra rehetrarehetra zany a efa apetrakatsika zany amin'izao fotoan'izao lay izy la rafitra any ambany vohitra hita mihitsy ny olana hoe rehefa ratsy ny lalana dia mihitsoka la vokatra za zao a dia efa mametraka programma mihitsy hoe manamboatra ny lalana any amin'ireo faritra zay misy arena avy amin'ny fambolena avy amin'ny fiompiana dia reny zany no atao zay amoahan'la vokatra zay zao dia efa manatsara an'la izy zay ny faharoa dia zao mifandray mantsy zay zavatra zay amin'la hoe ratsy la lalana dia vidin'la mpamongady na la mpanangom-bokatra mora la zavatra any am'la toerana satria ianao tsy afaka mitonga an'la vokatra ao a mankany am'la tsena ka zany hoe misy karazana andeha ataoko hoe organisation na tsena na marché koa zany a tsy maintsy jerentsika hoe ahoana ny anaovana zay zavatra zay fa zay zava-dehibe am'la teneninao teo a indrindraindrindra am'la hoe mahatanoranao dia le hoe ahoana ny tanora e ahoana ny tanora tokony aporsihana ny tanora anao zavatra ohatra anao ary tokony aporsihana ny tanora hijanona any ambany vohitra ny problema nge dia zao hoe mandeha la tanora dia miakritendreny vohitra la tanora fa tsy mijanona any izy zany hoe ny ataonay zao a efa misy programma efa ataonay hoe mampianatra ny tanora manao formation ny tanora indrindra eo amin'ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana mba hatonga azy hijanona any
De amreu ara, dia metul așa ue a încadrări, ja, ori în metaluri, tehnician, fa, meti, ulașa, mici, ja, antreprenor, ori nu, în atâle, ca zi, notocue, le ucea mie nou jolua, dia sa de maprisc, nu, țara mici, le nuna, le resacă tot notan joza, ne tanoie, in antena ulana, zai, zai, mici, ne mnareu. Mila toschia unii flopile în Malagas, ne tanura, ivela cacucu, indinele, efa eu am nisia și nifanjaran. Misy anefa ny olona izay tsy maintsy ilana famatsiana sy ny fanampiana. Ny tena tiako mantsy zao manomboka izao tokony raha azo ataony maniraka hoe mampanao formation amin'ny tanora isaky ny faritra zany anangana entreprise ohatra hoe anodina ny vokatry ny tatsasiny ohatra izay dia ny vokatry ny tatsako tokony mba hoe vidina amin'ny vidiny tokony ho izy a satria fandoavana hetra ihany koa anisan'ny fampatroana firenena mba afahany zareo mandoa hetra satria raha ohatra ka hoe vokatra ny afidina mora nefa izy andoa hetra dia mety tsy tavoavoaka mihitsy ny firenena fa raha hoe vidina lafolafo zany vokatra vidina amin'ny vidiny tokony ho izy no vokatra dia mpandoavana hetra tokony izy izy mandroso ny firenena inona zany zao ny tadiavinao amiko e inona zany zao ny tadiavinao amiko nena zany ny zavatra hoe saika mba ilaiko a zaho moa zany mila toerana satria za zao a eto Antananarivo zany a manofa toerana nefa ny manana lany liofany fotsiny lany liofany fotsiny nefa tokony mba lasa tokony mba misy olona hiasa hiditra ao anatin'izy ohatra dia ny faharoa manarak'izay a ny fitaterana moa avy any ambanivohitra ohatra hoe mitondra vokatra ny any ambanivohitra fa eto Antananarivo manodina raha ohatra hoe karazana voankazo ohatra manao le sirop de fruit eo ako fa ny fromage ny tarony any ambanivohitra any ihany dia le fitaterana n'le vokatra tsy mbola tsy manana mihitsy ny ako ya dia iny koa moa zany ny olana eto amiko satria mba hahafahako mivelatra bebe kokoa zany dia ohatra mba mila fitaovam-pitaterana ako taorin'ny fifanankalozan-kevitra nanome tokony flo fa izery izay mety anampiana ireo tanora teteny aminao fotsiny hoe fitoram-panjakana dia tena manohana manampy betsaka ny sehatra zay esan'ny tanora ao ny hoe reny teknôlôjia vaovao reny be diaibe ny tanora ao anatin'le izy ao ny sasamody hoe zay a anao fanatanjahantena fotsiny no ataonay sy ny tena ifotoranay fa za dia mampirisika fa raha tiampandroso an'ity fireneny ity a ny sehatra zay misy ny dimy amin'ny fitopolo isanjato avoaka malagasy a dia ao anatin'ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana misy ny tsena misy ny zavatra azo atao rehetrarehetra aho a ary ny amy mahafinaritra aloha dia hoe ianao zao a efa tena mitarika ianao mitarika ianao anatin'la izy a maome ohatra ianao anatin'la izy a araka ny teninao hoe tsenao rehetra fa mila be diaibe zany ny tanora tokony ohatranao e kanefa andeha zao a za aloha misaotra anao a nitondra avo an'izay le fanevantsika izay hojerentsika izay a za efa nyteny aminao hoe ampiny ianao a satria ianao anisan'ny sangany tanora malagasy a sangany tanora afrikanina ianao zany amin'le zavatra vitanao io a dia tena hoe mila ampiny ianao a zay moa zany dia ezaka hijery an'izay a hoe ahoana ny anampinanao amin'izay a anseananao a zay asa tao satria mahafinaritra mihitsy ilay fomba fijerinao hoe zahako a dia teraka asa zahako a dia ampirisika ny tanora iasa zahako a dia ampirisika ny tatsaha amokatra bebe kokoa ao anatin'la izy za dia anatsara an'la vokatra izy ny montadiavina fa raha izany daolo ny ataony rehetrarehetra mandroso ty firenena ity a zay no ampirisiantsika anisika dehibe nasy mpanavoazana ny eo anivon'ny hôpitaly HR be felatanana sy ny ao amin'ny maternité be felatanana ihany keo fanampiana avy amin'ny ramatoa voangy rajaonarimampianina avy adin'ny filoham-pirenena no nahazona ireo fotsavotrasa vaovao izay ahitana ny rampe d'accès ho an'ny maternité ny fanavaozana ny service cardiologique ao amin'ny HGRB famatsiam-bola izay avy amin'ny firenena japone sy avy amin'ny fiaramiasa amin'ny orinasa tsy miankina eto antoerana androany tonga nytokana ireo fotsavotrasa sy nanolotra fitaovana teny amin'ireto toeram-pitsaboana roa ireto ny filoham-pirenena mivady zora kotondrina mampiona andrianjarara <t'->
Ramatou Vangrazon Armapiana, nu tu punând ca fita de avan, am famat simbulă, am fanamboare, ne sunt famecani, ti romp taxi, am tundriana e facat, e tom centru spitalier universitar de la ginecologie obstetrical de Pilatanan, CHU Gobaiti. Ni firenena zapone kusa, nu tu punând ca tam famat simbuli, zem tetna mantidnani, am fit puls dimanzat, fain cu sivem ropul senza tapcisa ariar, na, sivem ropul omzat, siverif sena la sreiți euro. Nisy ihany koa ny fanampiana amin'ny tetina folo sy roanjato faingo enina ambin'ny folo sy roanjato tapitrisa ariary avy amin'ny filoham-pirenena izay nanamboarina iray manontolo ity toeram-pitsaboana ity, ny rindrina, ny tokotany, ny loko sy ny sisa. Velom-pisaorana ny filoham-pirenena amin'ny vadiny teo anivon'ity ivotoerana ity noho izao zava-bita izao. Ireo foto-drafitrasa sy fitaovana ireo moa dia hoentina hanatsarana kokoa hatrany ny fitsaboana sy fandraisana tarana ireo marary sy ny tontolony ety amin'ny hôpitaly roantoto. Koa izahay hôpitaly roantoto dia ny maternité sy ny hôpitaly Joseph Raseta samy be velatanany ireo dia manolotra fisaorana mitafitafo sy fankasitrahana tsy manam-pahatera tsy manam-pahatanterana tofary lavavanika tsy lany amamina ho an'ireo izay nanolotra fitaovana ho azy ireo sy izay namatsy vola ireo fotodrafitrasa ireo. Lainary any amatosoanareo ka anolotra avy zato ariveny laninareo. Eto am-pamarana dia toky nomene mpiasa mpanjakana miasa amin'ireo hôpitaly ireo fa hataonay toy ny lomanitsaona sy fandajana sy fikojakojana ireo fitaovana sy fotodrafitrasa ireo ka izay tsitratry ny sandry a dia hitsora ny fe. Zava-dehibe izao fanampiana sy fijerena akaiky ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza izao raha nambaramaso ivon'ny Japon izay namatsy ara-polo izao fotodrafitrasa izao. 450,000 bébés sont nés dans cette maternité. Donc il est impératif de s'occuper bien de la mère et des enfants. Et le Japon attache beaucoup d'importance et nous partageons l'importance primordiale de la santé de la mère avec Monsieur le ministre et aussi à son excellence Madame la Première Dame. Donc c'est pourquoi nous avons accordé un financement pour bâtir un ramp à l'accès à l'étage. Parce que dans le grand établissement médical, le déplacement des patients pose toujours des problèmes. Donc on a besoin d'un système durable et facile à maintenir. Donc c'est pourquoi nous avons collaboré avec la maternité de Abegratanana de construire cette rampe d'accès aux étages. Donc actuellement, même lors de l'ascenseur tombe en panne, nous pouvons déplacer facilement les patients dans l'établissement. Ho fanamorana ny fitaterana sy ny fivezivezin'ireo marary sy mpitsapotena hato amin'ity ivotoerana ity no anton'izao fotodrafitrasa izao. Fotodrafitrasa izay natao aharitra raha ny fanazavan'ny ministra ny fahasalamam-bahoaka. Hitanareo tsara ny ataontsika hoe ny fanentanana nataon'ny première dame vadin'ny filoham-pirenena zany izay renim-piahan'ny fahasalaman'ny reny sy ny zasa dia vita tsara tarehy ny maternité amin'izao fotoana izao. Azo lazaina hoe moderna be mihitsy. Sa tsy vitan'izany fa misy an'ny hoe rampe. Io rampe io zany le fanosehana marary tsy mandalo totohatra intsony, tsy teo olona tsy milanja be intsony, tsy mandalo ascenseur intsony fa tonga dia miakatra fotsiny le rampe io a dia hatrany amin'ny quatrième étage misy an'le rampe daholy. Vita tsara tarehy zany dia rehefa tonga teto indray a eto Befratanana dia hitanareo fa io retipera ny tao amin'ny maternité aloha dia ny fanjaka gouvernement japonais no niara-ny asa nanatotosana zany fanavaozana tantera zany nanitrana ro voaloko tanteraka daholy. Miova tanteraka daholo any amin'ny salle d'hospitalisation ary teto Befratanana indray dia noho ny fiaraha-miasa etidety amin'ny izay ataontsika hoe manampy amin'ny lafiny rehetra tsy vitany hoe ampisekoly fa amin'ny isaka fijaboana dia sy ny association gemur dia navaozana tanteraka ny service de cardiologie ato fa indrindraindrindra misy aloha unité de soins intensifs zany hoe misy an'le olona le marary fotampoka ireny. Dia azo lazaina zany zao fa mitsara raha nahenonareo tsara ny teny le fanazavan'le professeur atao raha taloha ny tapafatesana tamin'izany service d'unité de soins intensifs na cardiologie zany 16% ny olona maty rehefa tonga ao zao efa 5 sisa zany hoe efa mihamivoatra tanteraka ny hôpitalitsika be diaibe mpanatsikera be diaibe mpanaratsy fa zay dia miteny fa noho ny izao fitondram-panjakana zao dia tena miova tanteraka mihitsy ny eny amin'ny lafin'ny fitsaboana rehetra. Ankoatra ny fotodrafitrasa, nisy ihany koa ny fanomezana finday misa 4 sy 300 ho an'ireo mpiasa atao amin'ny maternité eto Befelatanana. Tsy mijanona tamin'ity teto amin'ny CHU Goba ihany ny fanomezana avy amin'ny filomovady. Nisy ihany koa ny fanavaozana ny service cardiologie sy ny grande salle atao amin'ny hôpitaly Joseph Raseta Befelatanana ary ny fanolorana ambulansa ray ho an'ity ivotoerana ity.
manana tombam-bidy 200 tapitrisa ariary. Fa matsimbola sy fiaramiasa avy amin'ny orinasa tsy miankina ireny no nahazony izany, niasa izay mitedibidy 50 tapitrisa ariary. Zava-dehibe ny fahafahana mametraka fotodrafitrasa tahaka izao ny filoha Iradjonary Mampianina nandritra ny kabarina taony, fotodrafitrasa izay manakaiky ny vahoaka sy hahafahan'ny firenena mandroso. Efa jereo ndeha maninona ary amin'ny ascenseur no amboarina e. Io ilay fotokevitra lehibe izay tsy maintsy ananantsika amin'ny fanorenana fotodrafitrasa fototra sy maharitra ho an'ny firenena. Raha ny ascenseur no amboarina mety mbola simby, mety mbola lafo ny fanamboarana azy, fa de hoe andao asinaneo rampy milazantsika azy. Io sady maharitra isotrahany rehetra tsy hifanosehana, fa dia zay lay tena hoe mifototra amin'ny tany ny fomba fijery. Ka dia zava-dehibe zany, zany ny fomba fijery eto amin'ny firenena zay tokony hoentina ampandrosoana. Ary zavatra ankasitrahan'ny filoham-pirenena ny asa zay viteto dia zao: mitodika amin'ny fahaterahana, amin'ny zaza voateraka, amin'ny reny izay manome izany fahaterahana izany. Zava-dehibe izany, ary mihoatra noho izany, mitodika amin'ny valala tsy mandadiarina maro anitra zay tonga eto amin'izao toerana izao. Efa manakaiky ihany koa ny fetin'ny fahaleovantenan'i Madagasikara. Zava-dehibe ny fifanomezan-tanana tahaka izao ho tombontsoan'ny vahoaka malagasy ny filoham-pirenena. Maro ihany koa ny asa mbola tokony atao raha ny fanazavana, ary mila fanampiana amin'ny rehetra izany. Fa ho atao fitaratra amin'ny fampandrosoana ara-toekarena ny faritra atsimo andrefana. Ny fahavitan'ny fotodrafitrasa sy ny vinana petraka no nahafahana nanatratra izany tanjona izany nandritra ny dian'ny filoha tany amin'ny faritra Toliara iny. Isan'ny tena nahazo tombony ireo tantsaha ny fampiakarana ny vokatra ary ny fitombon'ny faripianan'ny tantsaha no nokendrena. Tao anatin'izany ihany koa ny ampaleotena izany faritra izany fotodrafitrasa maro no notokana ny filoha tamin'ny tsy herinandro ity tany an-toerana. Fitinina aminao atao anatin'ity fanadidiana ity izay dian'ny filoha izay. Faritra azo alaina tahaka eo amin'ny fampandrosoana ara-toekarena ny faritra atsimo andrefana noho ny fahavitan'ny fotodrafitrasa fototra. Eo ihany koa ny hahafahana miala amin'ny tsy fanjarian-tsakafo. Raha fitinina, fotodrafitrasa lehibe manodidina ny 5 no vita tany an-toerana. Tafiditra ao anatiny ny fitarian-drano avy any Bevoay izay mamatsy ny Bamangoky. Mahazo tombony amin'izany ireo tantsaha. Isan'ny tanjona ny ampiakarana ny vokatra ato anatiny ary ampihenana ny fanafarana ny vary. Teo aloha raha 4 taona isaky ny hektara ny vokatra azo hitombo avy telo eny izany. Noho ity tetika asa vaovao ity, ny ampy 5 hektara ny velaran-tany azo volena. Mahavelom-bolo tanteraka ny tontolo ambanivohitra izao fahavitana fotodrafitrasa mipaka mivantana amin'izy ireo izao. Ny tanimbariko moa eo amin'ny 85 hektara, fa ny sisa mbo tsy encadré amin'ny tanimbary zany fa mbo tany maina eo amin'ny 5 hektara. Ka kanaly vaovao to andalo egny ka ny vokatsy fa ny azo tamin'io 85 hektara io magnakatsy 500 sy 3000 tonne. Zaho la tena manantena ho fa satria io taniko 5 hektara tavela io de tafiditra ho anatin'ny raha ty, de manantena ho fa tsy maintsy hamokatsa be io. Ianao zao manana tanimbary? Eny to. Firy ara sa firy hektara? Ray hektara ihany hatramin'izay, hatramin'izay. De afaka manitatra zao satria efa be le tanimbary io. Mety ataoko hoe hozaraina de mba mahazo moa, tsy zaraina moa fa amidy de mba afaka manitatra ny vidy. Zay tambarinao ray hektara zay zao mamokatra firy tonne? Eo amin'ny 6 tonne na 7 tonne. Misaotra ny filoham-pirenena zahay fa nahazo tombontsoa amin'ny rano koa, mba hambolianay vary, mba hanaovanay bebe koa hanitaranay ny fambolianay, na tany lonaka zay na tany maina zay, de fa izay ro isaoranay androzy zay. Araka izany, tokony ahatratra 8 taona ny vokabarisan-taona raha indroa ao anatin'ny taona iray no mamboly vary. Amin'ny taona 8 raha kajiana ireo tetika asam-pambolena any amin'ny faritra iny dia mahatratra 2 hektara izay amokatra vary 9 sy 1 taona. Amin'ny faritra iny izany, tantsaha miisa 7 no azo tombony ary farafahakeliny iray faingo 5 tapitrisa ariary isan-taona no azon'izy ireo.
tombom-barotra izay ampitomboana hatrany amin'ny 3.5 tapitrisa ariary rehefa tontosany tetika asa. Atao amin'ny teny hoe mitodika aty atsimo dia satria aty ny ohatra. Aty ny ohatra izay hitondrantsika fampandrosoana ho an'i Madagasikara. Aty no isehoan'ireo fotodrafitrasa fototra mifameno. Izay ny tena zava-dehibe, mifameno ho amin'ny fampandrosoana ny firenena ary mivelatra amin'ny sehatra maro samihafa. Tafiditra ao anatin'izany ohatra ny fanamboarana tohadrano lehibe any Bevoay, tohadrano lehibe ho an'ny fambolena, ny fitarihana rano amina kilometatra maro, amanjato ny kilometatra zany fitarihana rano zany mba hanatsarana ny resaka fambolena, indrindrindra ny fambolena vary. Tonga dia ny tana vokatra zany efa nisy dingana voalohany izay natao tao anatin'izany ary omaly dia mbola napetraka ny dingana faharoa zany mba hazahoana mampitombo ny velaratany izay hovolena. Inona ny vokatra zany? Vokatra zany dia mitombo zany ny vokatra, dia tsara ny faripiainan'ny mpamboly sy ny tantsaha ary dia mitombo ihany koa ny vokatra ampiena izay fanafarantsika vary amin'ny anivelan'izay. Resaka fambolena zay any Bevoay ny resahantsika fa aty amin'ny faritra atsimo kokoa, aty amin'ny faritra Manombo dia misy ihany koa ny fitarihan-drano tahaka izany, misy ihany koa ny fanamboarana barazy tahaka izany ary dia olona amanaliny, averiky olona amanaliny no misitraka an'izany vokatra izany. Ankoatra ireo nisongadina nandritrany dia ny filoham-pirenena tany amin'ny faritra atsimo andrefaniny ny fahavitany lalam-pirenena fahasivy izay mirefy 7 kilometatra mampitohy ny tontolo iary voalohany sy faharoa, ny lalana eo an-tampon-tanàna izay mirefy 5 kilometatra ary ny tetezana izay mampitohy ny Miandrivazo sy Morondava, fototrafitrasa izay anamora ny fivezivezen'ny vokatra amin'iny faritra iny. Olona anarivony moa no misitraka ny fahavitany izany. Ankoatra ny tombontsoa azon'ny mponina nefa, ahafahana mampivelatra sehatra maro ihany koa ao anatin'izany ny fizahantany. Ny faritra atsimo andrefana izay toeram-pizahantany voalohany amin'ny lalam-pirenena fahafito iny ary ahitana toerana 6 azo tsidihana. Tanjona ihany koa ny ampitomboana hatrany amin'ny 20% ny isan'ny mpizahantany. Ahafahana manatanteraka izany ny fametrahana ny antsoina hoe balisage na ny fametrahana anjiro eny amin'ny fiantsoana ny fiaramanidina, eo ihany koa ny fantarana serana tsambo vaventy. Ny fijerena ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahasivy 100 kilometra nefa vita goudron zany lalana zany ary dia azotsika tsaina tsara ny fiatraikan'izany eo amin'ny fivezivezen'ny olona, eo amin'ny fivezivezen'ny entana, eo amin'ny fiainan'ny saran-dalana amin'izany ary indrindrindrindra eo amin'ny fandrosoan'ny sehatra hafa tahaka ny fizahantany. Ary tsy izay ihany fa raha iresaka ny fizahantany dia omaly dia andikanana ihany koa zany ny fametrahana ilay antsoina amin'ny teny frantsay hoe balisage, izany hoe jiro eny amin'ny serana mpiaramanidina mba azahoa ny fiaramanidina mipetraka amin'ny andro alina, amin'ny andro maizina zany zany dia zavatra dehibe satria dingana hitondrana ny serana mpiaramanidina ny toliary ho amin'ny sehatra internasionala izany. Fa mihoatran'izany dia mbola nisy ireo fotodrafitrasa natao teto an-tanàna. Ao anatin'izany indrindrindrindra ny fanamboarana ny lalana eto an-tanàna izay nisy 5 kilometatra, niova tena niova tanteraka mihitsy ny endrika toliara amin'izao fotoana izao. Ao anatin'izany ihany koa ny fitarihana rano eto toliara, ny fanatsarana ny fomba fiasa eto toliara amin'ny alalan'ny mairie amin'izao fotoana izao, ny fametrahana ilay ivotoerana ho an'ny fampianarana arak'asa izay ao no andraisana an'ireo tolotra asa rehetrarehetra dia azon'ny tanora, azon'ny olona hitsiriana ihany koa izay mahazo azy. Nisy ny tsena mazava ho azy androany izay jereny. Mifototra kokoa amin'ny fametrahana fototrafitrasa mipaka any amin'ny vahoaka ny tanjon'ny filoha, ao anatin'izany ny fampandrosoana sy ny fampivoarana ny firenena amin'ny endriny vaovao. Ankoatr'ireo, mbola hisy ny fanamboarana lalam-pirenena fahafolo, tsy hijanona hatreo izany fa mbola hitohy hatrany amin'ny faritra samihafa. Tany Toliara hatrany anjaran'ireo mpisehatra ara-toekarena no mampiroborobo ny seha-piariana misy azy avy rehefa tafapetraka ny fitondram-panjakana ireo fototrafitrasa fototra ahafahana manao izany firenena voasazy ara-toekarena sy ara-politika i Madagasikara tamin'ny nandraisan'ny filoha Ery Rajaonarimampianina ny fitondrana.
Tamin'ny lafiny politika ny fametrahana ny fahamarinan-toerana no natao laharam-pamehana. Ny famerenana ny fatokisan'ireo mpamatsy vola iraisam-pirenena kosa no lohalaharana tamin'ny ezaka natao teo amin'ny lafiny toekarena. Ankehitriny, manana ny toerana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena i Madagasikara ary efa mahatoky antsika na ireo mpamatsy vola mahazatra na ireo mpamatsy vola tsy miankina. Efa manana ny enti-manana ampandrosoana ny firenena isika ho ny filoham-pirenena. Izany indrindra no antony naporisihan'ireo mpisehatra ara-toekarena rena tetotolo ary mba hifanometana aminy tanjona amin'izany ny fametrahana ny fahamarinan-toerana ka ampaharitra ny fampandrosoana tiana petraka eto amin'ny firenena. Tafapetraka etotolo ary ankehitriny ireo fotodrafitrasa fototra ilain'ireo mpisehatra ireo. Nentany filoha araka izany izy ireo mba ahay anararoatra izany na eo amin'ny fandrarahana na eo amin'ny seham-piariana samihafa. Fanitodika manokana amin'ny fampandrosoana ny faritanin'ny Toliara ny mason'ny governemanta nandritra ny filan-kevitry ny ministra notanterahana tany an-toerana Omaly. Mifandrimona hijery akaiky ny olana sy ny sakatsakana rehetra tsy hahafahany ity faritany ity mandroso ireo mpikambana ao amin'ny governemanta araka ny anjara andraikitry ny ministera tsirairay. Ankoatra ny fanamboarana ireo fotodrafitrasa maro efa miainga amin'izao fotoana, iompana bebe kokoa amin'ny sehatra maro samihafa ny lahadinika sy ny tatitra, isan'izany ny fambolena, ny fiompiana, ny fanarana maso, ny fitrandrahana ireo arena akibon'ny tany misy any amin'ny faritry ny fampiakarana ny faripiaina ny mponina ary fifampirarahana amin'ireo mpamatsy vola ahafahana manatanteraka ny tetikasa rehetra, ny fampiroboroboana ireo sehatra tsy miankina ny antoerana, ny fanatsarana ny tontolo ny fizahantany ary ny fanaraha-maso ny fandranana antsokosoko ireo biby sy zava-maniry arovana any amin'ny faritriny. Ny tena goavana dia ny fanamboarana ny seranatsambo sy ny seranam-piaramanidina, ny lalana, ny famatsiana herinaratra izay iankinan'ireo seham-piariana ara-toekarena rehetra ny antoerana ary eo ihany koa ny fepetra raisina manoloana ny tsy fandriam-pahalemana izay miamahazovana tatoato any amin'ny faritra iny. Fa notolorany teo anivon'ny Organisation Mondiale de la Santé na ny OMS sy ny teo anivon'ny ministera ny fahasalamana ny vadin'ny filoham-pirenena Voangy Rajaonarimampianina Omaly Arivo. Ny ezaka maro natao no an'ny fahasalaman'ny vehivavy sy ny zaza no anton'izao fanomezana maripakasitrahana izao. Ny ady amin'ny homamiada ny tranonjaza no isan'ny lehibe indrindra amin'ireo ezaka nitondra ny vadin'ny filoham-pirenena tantsoroka manerana ny nosy. Zava-baovao eo amin'ny tontolon'ny fahasalamana izao zava-bita izao hoy ny minitry ny fahasalamana mba hoaka zora kotondrina. Ady amin'ny homamiada ny tranonjaza isan'ireo ady lehibe mbola atrehiny eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ny homamiada ny tranonjaza izay mamono antapitrisany eran-tany. Ny ezaka nataony vadin'ny filoham-pirenena Ramatoa Voangy Rajaonarimampianina amin'ny fanohanana ity ady ity no isan'ny nanatsara ny toe-draharaha eto Madagasikara raha ny fanazavany teo anivon'ny Organisation Mondiale de la Santé na ny OMS tamin'ny alalan'ny solotenany teto Madagasikara. Mesdames et messieurs, la prévention doit être une priorité, mais je dirais plutôt la prévention doit être notre priorité pour faire face au cancer gynécologique. Et c'est dans ce domaine que l'adage « mieux vaut prévenir que guérir » prend tout son sens, car plus tôt on préviendra l'apparition des cellules précancéreuses et cancéreuses, moins il y aura de chances pour les femmes de développer la maladie. Cependant, je voudrais rappeler que malgré tout, l'apparition des cellules précancéreuses et cancéreuses ne constitue pas une fatalité si la femme est prise en charge correctement. Même si nous disposons d'un plateau technique insuffisant, il existe et nous devons de le renforcer pour que toutes les femmes, je dis bien toutes les femmes, puissent enfin bénéficier des services disponibles. Toutes les femmes, où qu'elles soient, à Andrew, à Vuipino, même si elle se trouve dans le village le plus reculé, devrait pouvoir bénéficier des services de prévention. Vokatr'ireo ezaka natao ireo nanolotra maripahatsiarovana ho an'ny vadin'ny filoham-pirenena ny teo anivon'ny OMS sy ny ministeran'ny fahasalamana ho fankasitrahana azy. Tsy ady ho an'ny vadin'ny filoham-pirenena samirery ihany ny momba ny fahasalaman'ny renitsinjaza raha ny fanambarana nataony tamin'ny fandraisam-pitenenany. Andraikitry ny rehetra ny mifanoana amin'izay ady izay hoy izy. En recevant cette marque de reconnaissance, dans mon honneur, l'Organisation Mondiale de la Santé.
Aussi, voudrais-je vous demander, professeur Ndiaye, de bien vouloir transmettre au directeur général de l'OMS ma vive appréciation pour ce geste qui honore Madagascar et encourage toutes les femmes. Cette distinction, que j'accepte avec humilité, n'est pas un aboutissement, mais une responsabilité conférée. Que chacun s'efforce dans le milieu où il se trouve de témoigner à d'autres une véritable humanité, c'est de cela que dépend l'avenir du monde. Cette humanité, c'est faire de sorte que le cancer soit déjà évité à travers les préventions, les comportements et l'information. Cette humanité, c'est aussi notre mobilisation à tous. Lehibe ho an'ny tontolon'ny fahasalamana nitsanga tahaka izao hony minisitry ny fahasalamam-bahoaka. Hatramin'izay niverenan'ny fahaleovantenan'i Madagasikara, izao vao nisy ny ady lehibe natao teto amintsika amin'izay resaka fahasalaman'ny vehivavy izay, indrindra ny ady amin'ny homamiadana. Nandritra ny lanonana, nisy ihany koa ny fanolorany avy ao amin'ny OMS fitaovana entina manatevina ny toeram-pitsaboana ny homamiadana amin'ny fananahan'ny vehivavy. Teo ihany dia natolotry ny vadin'ny filoham-pirenena ho an'ny ministeran'ny fahasalamana ireo fitaovana ireo. Iato minitra vitsy ato anatin'ny dokam-barotra isika dia avy eo miverentsiany. Mandresa anjara amin'ny lalao tombola, miaraka amin'ny jus bonjour. Mety azahoana moto, mixer ary loka maro samihafa. Tsotra ny fandraisana anjara, makafo nosana tsirairay avy amin'ny tsirony fito. Ataovy anaty valopy, misy ny anarana sy adresinao miaraka amin'ny laharana finday. Alefa sao amin'ny boîte postale 504-101 izany rehetra izany. Ny fisarihana ny telopolo jona ho avy izao. Jus bonjour, jus antsika jiaby e. Bonjour. Sardine trésor. Eu ndray ara hoe ho avy dia saramanitra reto a dia manino mozy ianao ohatray mila mentsena ny dikan'izany ka noho izany tsy mila mivezivezy eran-tanàna ntsony ianao fa tonga dia mandehana eny amin'ny village voara ando tapenaka tsena be ny fahaleovanteny io rovina 20, 23, 24, 25 jona ho avy izao ahitanao karazany entana maro be isan-karazany io indrindra fa ireo entana ilainao ankalazanao ny fetin'ny fahaleovantena ankalazanao ny asaramanitra ity koa ny tena zava-dehibe a misy fisarihana mety azahoana ho an'ity fiara io nday avante ity aho 5,000 ariary na 1,000 ariary monja dia efa afaka mandray anjara ianao am'ilay fisarihana tsapatsapa ao ny vintana fa sao dia mba hitotonany aminao a amin'ny alahady 25 jona no anaovana an'io fisarihana ity tômôbily ity mety hitora tômôbilina mody zany ianao rehefa avy any aza dinoy inary a ny 20, 23, 24, 25 volana jona ho avy izao tsena be ny fahaleovantena eny amin'ny village voara antoatapenaka ho anao zay mila fanazavana fanampiny a antsoiny 034-02-407-77 na ny 034-11-085-81 fety be rososo na natolotry baolay ho anao mandritra ity volana jona 7/18 ity ho antsika rehetra aza misalasaly raha toka mitady entana raitra sy tsara dia ho asaramanitra feno fifaliana noho ireo tolotra maro tsy lanilaniana mba ho fetim-pirenena mahasondriana ho antsika mpanjifa afaka mahazo tiana ka nandritry ny 20 taona tranombarotra baolay mbola io ho foana na nome anao hatrany soa dia mbola nome anao bebe kokoa fianambidy miavaka no hitanao ao koa manentana anao ary izahay dia n'izao ao amin'ny baolay ihany no hitanao nanzany baolay mitsara indrindra trany CNTMAG, le plaisir d'apprendre. Mianara naiza naiza amin'ny fotoana rehetra. Ny CNTMAG dia manofana amin'ny sciences de la société, droit, gestion, sciences économiques, commerce, communication.
Nsian Temad dia manofana ihany koa amin'ny science et technologie, informatique, génie industriel, télécommunication. Nsian Temad dia manome diplôma panjakana manerana ny Madagasikara. Nsian Temad, apprendre et réussir en toute liberté. Taverna indray ato anatin'ny ABC News isika tontolon'ny zavakanto tokony hafantarana tokony hafantatra ny ataony sy izay fepetra mifehy izany ny mpanakanto iray rehefa amoaka horonantsary hoy ny mpanakanto. Tsy ny fiarahamonina no mitaizan'ny ankizy na misy aza ny fomba mpampanao tsy mitovy ho an'ny faritra sasantsasany eto amintsika any amin'ny iray aman-dreny sy ny sekoly no tokony hiainga ny fanabeazana hialana amin'ny fioaram-pe fitafahoatra mety hampianatra ny ankizy hafa nanaraka ihany koa hoy ny iray aman-dreny rehefa ny hamaro moa ny fanankianana ny horonantsary navoaka ny mpanakanto iray nanao fifonana tamin'ny alalan'ny Facebook ity farany ariva teo ary ny antso ireo mpanakanto nama ny hanatsoaka ny horonantsary efa navoaka ny ratoka mifanohitra ny sotoavina mahamalagasy izany ravo razafimahina Gina Razonarso. Fifonana sy fanaitanana ireo nama no nataon'ilay mpanakanto namoaka horonantsary ny zazatsy ampitaona ny ariva teo. Eo anatrehan'ny zava-misy izay niteraka fanafitoinana teo amin'ireo ray aman-drenin'ny mpianatra sy ny fiarahamonina amin'ny ankapobeny izaho Rakotoarso Faniry Alban na Gangstabab dia manamafy etoana ny fialantsiny ampahibe maso amin'ireo rehetra voakasika sy tafiditra tamin'ny zava-nitranga iny. Nahitsy ny fitendry ray aman-drenina nontaniana mikasika ny zava-nitranga androany. Tahotra ny tondromolotra ny fiarahamonina tsy fampiany fanabeazana miainga ny antokantrano ary tsy fanajana fomba mampanao malagasy no dikany horonantsary. Ampianarana ny zanany hitondra tena ary eo koa mbola misy koa ny andraikitsy ny fanabeazana rehetrarehetra ohatra hoe ny mpampianatra mila mampianatra fa tsy mitady vola fa atao asa fampianarana mihitsy zany le izy fa tsy asa fitadiavam-bola. Dia eo koa ny andraikitsy ny fiarahamonina mila mifampitaiza amin'ny fiarahamonina mifanentana. Amin'ny eritreritra aloha dia raha ohatra anahy dia tsy ekeko e ary tsy ho ataoko an'izany mihitsy ny zanako satria manana andraikitra lehibe za ray aman-dreny satria mandrary ataon'olona tondromolotra hoe ireny zanakirahanina mba ireny dia ohatra ny ankasitrahan'la manodidina ny zany raha vao hoe la tondromolotra zany tsy zakako e. Ho an'ity mpanakanto ity kosa ny fahatongavan-tsaina ny tokony hipetraka mialohan'ny amoahana sary na horonantsary mety haniraka ny ankizy sasany anontoy izany. Olana mbola mipetraka eto amintsika nefa ny faneken'ny fiarahamonina ny zavatra toy itony. Tsy mbola nisy raha teo izy ny andraikitra goavana no raisin'ny ministera nafoanana irina mety anafitoinana. Raha kolontsaina tena hoe hitarika antsika any amin'ny zavatra tena hoe mamoafady zany dia hitako hoe tsy mety ilay izy. Tsy hoe mampandivota akory ny ratsy a, io samy manana ny fieritreretana anazy moa samy manana ny zavatra tiany sy ny hainy ilay izy fa maha olombelona ny tena dia mandia ianao dia mandia ohatra izay fa zay fotsiny ilay izy tokony mametra an'izay zavatra izay aloha ilay artista hoe mba zaza amin'ny aloha farafaratsiny satria tsy hoe manankiana ny namana sanatria fa hitako ihany ilay izy hoe manjary tonga ho a dia ny kely be da be mitovy aminazy koa tao dia manaraka an'ilay ataony ankizy kely tera moa samy manao ohatra izao ve dia raha ny fanazavan'ireo mpanakanto rehefa misy ny fanankiana nataony mpijery vao isorona na kotsy alefa minonjam-peo sy fahitalavitra ireo honantsary mampiasa zazatsy ampitaona na koa mifanohitra amin'ny kolontsaina mahamalagasy. Eo amin'ny lafiny fahasalama, eo amin'ny lafiny sosialy, maro ireo legioma hita eny an-tsena no mbola mahasadaikatra ny mpividy ny anjifa azy. Brocoli, épinard, chou rouge, salade rouge, escarole ary salade frisée, poivron rouge, concombre hafakely ny fiavian'ireo legioma ireo sy ny fomba fandrahoana azy no entina aminao anatin'ity fanadidiana ity. Ravorazafimahina sy Gina Razonarso. Isa-maraina, karazana legioma maro no tonga ety an-tsena: anamamy, sodesina, anatsonga sy ny maro hafa. Hitety ihany koa ireo legioma izay tsy mahazatra ny ankamaroan'ny olona no mihinana izany. Isa izany ny chou rouge, karazana laisoa ihany izy ity saingy miloko mena toy izao. Somary hafa ny tsirony raha oharina amin'ny laisoa efa mahazatra. Ireo mpanao sakafo moa no tena manjifa azy itony. Mandeha amin'ny kilao ny chou rouge izay manodidina ny 5 arivo ariary hatramin'ny 1 alina ariary. Eny Alasora moa no fantatra fa misy mamboly azy. Eo ihany koa ny brocoli izay mitovy endrika amin'ny chou fleur saingy miloko maitso. Atao lasary ihany koa saingy atao fanafody ny tena anjifan'ny olona izany.
roa rivariary ny vidiny iray izay alaina dimanjatsy rivariary any lasora ihany. Za ny raha ohatra izany le olona mahafantatra an'le izy hoe zao ny ilaina anazy zao ny zavatra atao aminy izany ohatra hoe miankina amin'ilay fahasalamana izany dia mividy olona mivitsy mividy azy rehefa andavanandro fa rehefa ohatra hoe sabotsy fiety izy dia mandeha be. Tafiditra ao anatin'ireo legioma mbola mahavariana ihany koa ny poivron rouge. Toy izao ny endriny tsy mifanalavitra loatra mahazatra antsika isan'andro. Any Nosibe no tena akanazy ka amidy iray alina ariary ho an'ny reklao raha 5 arivo ariary kosa ny poivron mahazatra. Haingon-tsakafo no tena fampiasana azy itony noho ny mpivarotra, mbola vitsy anefa ny tena mpanjifa izany. Le izy zao tsy raha ny fahazahoako azy tsy andrahoana izy fa atao décoration fotsiny. Le maitso aloha izany ny tena masariko olona maro fa le mena ohatrany hoe le olona manaonao lanonana sy any ireny any izany maka anazy. Karazana anana tsy fahita loatra ny ampianary izay miendrika namamy afangaro amin'ny henan-kisoa sy henomby ny tena mampatsiro azy ho ny mpivarotra. Tsy mbola mahavantana ny malagasy anefa ny mividy azy itony ankoatra ireo olona tsy ampiraha. Mahazo bôtely eto ny arivo ariary. Ohatry ny anana rehetra ianao tsy ny anamamy fa tsy atao rony a fa atao rihitra ny fandrahona anazy. Miaraka amin'ny henan-kisoa, henomby, saosisy tsy ampangotrahana izany eo an'ny olona tsy ampiraha. Tsy mifanalavitra amin'ny ampianary izay atao lasary ihany koa ny salady. Misy ny salady rouge, salady escarole ary ny salady frise. Vitsy amin'ny gasy no mahay manavaka azy itony. Ho an'ny ankamaroany, rehefa salady saika mitovy avokoa. Ny tsiron'izy ireto nefa samihafa raha ny fanazavam-pivarotra hatrany. Ny salady rouge izao somary mangidy ny tsirony, amidy 500 ariary ny singany. Ny salady rouge misy atao fangaro amin'ny itony, itonyolona fangaro amin'ny salady maitso ohatra itony, dia atao décoration vilia. Farany ary anisan'ireo tena atahoran'ny olona ity kokombra ity. Mitovy amin'ny kokombra ny endriny saingy misy matsilotsilo toy izao. Ny tsirony kosa efa marikivo azy ka tsy mila asiana vinaigre intsony. Arivo ariary ny tokony izy ity, any Ambatofotsy no misy mamboly azy saingy volana me ihany vao miakatra. Mbola misy ganga, mbola misy tsy mahafantatra mihitsy efa manontany hoe iny itony. Dia sasany teny hoe biby tsy azo hoanina. Samy manana ny hanitra ho azy avokoa ny legioma rehetra. Tsy misy tokony atahorana amin'ny fahasalamana hoy ny mpivarotra mifanohitra amin'izay aza ny hoentiny. Ny olombelona iray izay tokony hihinana legioma sy voankazo 5 karazana isan'andro mba hiatohana ireo singa mineraly ilain'ny vatana. Vaovao ny varotra sy ny fanjifana kosa tratehiky ny mpanaramaso ny varotra teto andrenivohitra tamin'ity herinandro ity ny lafarinina 7 taona efa simba. Orinasan'ny teratany vahiny iray no nahatratrarana izany ary saika mbola ahodin'izy ireo sakafo ihany koa ireo lafarinina ireo efa nisy ampahany hatramin'ny 10 taona anoany. Ahinona efa lafin'izy ireo talohany nahatratrarana azy araka ny vaovao azo. Mitony fanadihadiana ataon'ny ministera amin'izao fotoana izao. Ankilan'izay tokony omailo hatrany ny mpanjifa amin'ny fiantsenana ao anatin'izao fanomanana ny fety izao. Ny fividianana sakafo rehetra mihitsy no tena iantsona ny fahamarinany tsirairay. Clarisse Hazy Amanana, Thierry Rangena Amanana. Efatrandro sisa degadona fetin'ny fahaleovantena. Maro mpiatsena, mitobaka ihany koa ny entambarotra sy ireo vokatra isan-karazany vita avy any ivelany. Ho an'ny ankamaroan'ny olona, ny fijerenany daty mipetraka eo amin'ny finosana ihany no tena tandremana rehefa miatsena. Tokony hoe jerena izany hoe tsy lany daty ilay izy. Tsy mividy eny amin'ny sisiny. Na mijery tsara aloha ny resaka daty satria misy ao asotra eo zao be dia be mihitsy ny zavatra perime amidy zavatra lany andro lany daty. Tokony jerena tsara ny le ohatrany hoe anaty boaty ohatrany hoe sardina sy ny tariny jerena tsara ny daty hoe limite ny exprime ny hoe ohatrany hoe daty lany daty na ohatra izany izy e. Dia zavatra fony foana dia sady jerena ny datiny. Mba zavatra tsy lany daty sy zavatra ny fony. Misy ihany koa nefa ny vokatra tsy lany daty kanefa simba tanteraka noho ny lesoko teo amin'ny fitehirizana azy. Tamin'ity herinandro ity ohatra, lafarinina 7 taona na 200 gony no tratra ny mpanaramaso ny varotra tamin'ny tranga toy izany. Tsy lany daty izy io saingy efa nitambaingana sy feno bibikely tao anatiny ary mbola nokasain'ilay mpandraraha amidy ihany. Izy io mba hisorohana ny fahasalamam-bahoaka dia avy hatrany dia natao sezi aloha. Ary efa napetraka amin'ny toerana an'ny ministera mandra-piandry ny prosedura na ny zavatra ho atao momba azy amin'ny manaraka. Fantatritsika moa tsy lany daty akory izy io a, amarihako tsara tsy lany daty fa tena efa simba kosa.
mety ny fomba nitehirizana azy na tonga ny fahasimbana ka rehefa misy fahasimbana ohatra ndreny ka mbola mihiny mivarotra ihany ny tompony a dia efa fandikan-dalàna izay notsipiany ity tompony andraikitra ity fa nyfanomanana ny fety toy izao matetika no fanararaotany sasany mamoaka ireny entam-barotra tsy ara-dalàna ireny mila mitandrina arak'izany ny mpanjifa mba hisorohana ny vokadratsy ny izany mivantana ny fahasalamana pirisihana ny olona izany mba hoe hijiry tsara n'izay zavatra izay rehefa alohan'ny hividianana an'izy mijiry tsara ny daty aloha raha azo hamarinina dia tsy mividividy an'izy fa tany fotsiny satria mety hiteraka vokadratsy izy iny amin'ny ara-pahasalamana ny voalohany aloha izany ny kibo moa izany mihinana azy a dia mety hiteraka ny intoxication le intoxication alimentaire moa izany a izany hoe pozina ara-tsakafo izany a vokatra ireny sakafo landaty ireny izany anisan'ny tena ratsy indrindra ny fisehoany moa izany amin'ny vatan'olombelona mety harary ny kibo a mitondra fanaviana ary mety mahatonga ny faharitan'ny rano izany a na déshydratation amin'la olona mihinana an'la sakafo misy ihany koa mety mivadika lasa poison mihitsiny ho an'la vatan'olombelona ka mety tongatonga nyireny misy tranga ary hitantsika nandray a noho ny fisakafinanana an'ireny sakafo tsara-pahasalamana efa lanala ny dady a dia mety mafaty izy ireny teo anelanela ny volana mey 5/7 sy ny volana mey 7/7 nahatratra 6,000 tapitrisa ariary mahery ny tetibidin'ireo entana simba sy landaty nompotena teto andrenivohitra ny vokatra lafarinina kosa ny tena nahitana izany matetika 5,000 gony ny lafarinina voatery nompotena teto an-toerana tao anatin'ny 5 voalohany tamin'ity taona ity nisy provanty 5,000 gony ihany koa niaraka tamin'izany tratra tamin'ny fisavana nataon'ny mpiasan'ny ministera ny sasany tamin'ireo ary nisy ihany koa ny entana nanaovan'ny mpandraraha fanambarana fahasimbana mialoha miisa 2,000 ny ekipa avy amin'ny ministera manao be midiny eny anivon'ny tsena eto andrenivohitra sy manodidina ao anatin'izao fanomanana ny fety izao lafima vahoava fantanteraka kosa indray nanomboka androany ny foire fouille de l'indépendance izay karakarainy canal 7 events eny amin'ny village voara antotapenaka vao nanomboka dia efa 100 nyireo mpitsidika no tonga teny an-toerana hiteny avokoa rehefa entana ilaina hatramin'ny sakafo ka hatramin'ny kojakoja ilaina ao an-tokantrano tsy adino ny fampialamboly ho an'ireo ankizy efa afa-po ihany koa hatreto ireo mpandray anjara na amin'ny fandaminana na amin'ny fandriam-pahalemana arahantsika ny fanadidiana tamin'ny sivora maraina no nisokatra ny vavahady ho an'ny mpitsidika tity amin'ny village voara Antotapenaka ho antiandian'ny foire fouille de l'indépendance ity vao andro voalohany dia farakitra mpitsidika ireo toerana rehetra anaovana fampiratiana sy anaovana varotra mazava ho azy fa hiantsena no antondihan'izy ireo inona mba mahitana karazana entana tsara mafinaritra ny akanjo ba moa mangatsika ny andro fenambito loha mba hita hoe mirary na imba eto mirary mba afaka mividy zany mba afaka mivimbona mba mitondratondra kizy mandehandeha fa ty mba akaikaikanay milamima tsara ka tsy sy mikorotana mandeha tsara misy an'la fiainambidy dia mafinaritra be ty nyvidinay ila tatsy an'la korea tatsy erôby sy mba cyclo mafapo ihany koa hatreto hoy ireo mpandray anjara ny androany nizotra antsaka ny siandava ny fandaminana napetraky ny mpikarakara na dia efa misy azy ireo tompony andraikitry ny fandriam-pahalemana napetraky ny mpikarakara miaraka amin'ireo mpitandro ny filaminana efa mifamezivezy manaramaso samy manao izay ho afany ihany koa ireo mandray anjara amin'ny fandaminana eny amin'ny stand misy azy ireo tsirairay avy andro voalohany aloha arak'le hoe mahandro voalohany anazy izay a dia betsaka ihany olona miditra fangambany hoe mbola variana miodikodina mijerize hoe hovidina fa raha ny tamin'ny manokana aloha dia ohatrany hoe mangingina aloha ny vilyandro voalohany ohatr'izay foana tsinona amin'ny fombanjavatra hoe voalohany a somary mangingina kely ia izay aloha dia manantena satria hoe fety pirenena io a le zokoa natao hoe foira de indépendant izay koa manena produit mora reo eo amin'ny lafiny fikarakarana aloha dia afa-po izay ny fandraisana hoe milamina izany milamina ndrehetra rehetra na ny sécurité a na ny fandaminana izany dia afa-po izay tena tsy araka ny tatso fandrombanana ny entana hoanay atao amin'ny cafechon store izany a tena miezaka izay hoe entana amin'ny vidiny mirary a ho an'ny olona rehetrarehetra dia izay ny azoko ambara aloha ny kalitao a tsy mena mita amin'ny hafa maka koreana daolo manko no entinay eto ia eo izao no mbola miezaka amin'ny gere zay satria be dia be ilay olona tsinona dia be dia be ilay flux fa
Izany hoe hatsaraina rapitso angambany. Efa ranteny toerana ihany koa ilay fiara Hyundai izay anaovana fisarihana amin'ny famaranana. Efa mandeha sy mifamezivezy manerana stand rehetra amin'ny fivarotana ny tapakilo amin'izany. Noferana ho iray alina ariary kosa ny fandraisana anjara. Rampitso amin'ny sivora ihany koa ny fisokafany vavahady ho an'ny be siny maro. Aritra efatrandro kosa ity foire fou de l'indépendance ity. Eo amin'ny lafiny fandriam-pahalemana kosa indray tsy matahotra ary manindry ny polisy sy ny zandary ny jiolahy amin'izao fotoana izao trano fivarotana iray eny Antanimena no nisy nanafika ny maraina teo tamin'ny folora. Lehilahy telo samy mitondra basy no niditra tao anatin'ilay tsena ka nandroaka ny vola 5,000 sy 1,000 ariary eo. Lasa faritra mena Antanimena amin'izao fotoana izao hoy ny olona eny an-toerana saika isan'andro. Misy hatrany ireo tratra amin'ny aripo sy sito mahery ary ny fanendahana. Efa misy ny ezaka tao hoy ireo mpitandro filaminana izay anampiana isa ireo polisy manao akanjo sivily eny an-dalana. Amin'ny akatoky ny fety toy izao miantso ny rehetra ho miala hatrany izy ireo. Raha vora Zafamahina Gina Rajaonarisoa. Androany, tokony tamin'ny folora sasany maraina, lehilahy telo no niara-niditra tato, niaraka amin'ny basy, androaka izay vola lafatra amin'ny maraina tato amin'ity toeram-pivarotana ity. Tsy nisarotavy izy ireo raha ny fitantarana ny tompon-tsena. Araka ny fanazavana trano moa, olona roa no nivarotra ny ampividy telo tamin'io fotoana io. Mitantara fomba fisehoana izany fanafihana tao an-tsena izany ny mpivarotra. Tonga dia miditra dia mamoaka basy anankitelo izy izany. Dia namoaka basy dia nambanana izay dia aza mihetsika dia tsy mijery anay ozy izy. Dia aiza daholo ny vola. Dia nisavainy daholo ilay kisy ireo izany ny ramaseny daholo izy hitany rehetrarehetra tao. Dia madama tetsy no lasa ny portefeuille. Misy vola be ony tao dia nisy iny poketra. Misy vola ony tao dia nisy telefona. Izy tsy misarotava fa manao satroka ba. Dia miala izy amin'izany tsy taitra mihitsy na. Hitako mihitsy ny alany teo za tsy sahananana fa sao verenany ireny eo. Sady tsy matahotra mpitandro filaminana intsony no tena manana fahasahiana, manao mpitandro filaminana malagasy ho tony tsy misy ireo jiolahy. Izareo faritra amin'ny fanendahana sy ny alabotry ary fanafihana toeram-pivarotana tahaka izao ny eto Antanimena. Saika misy fanendahana sy fanafihana toy izao isan-kerinandro. Misy ireo tratra avy midina anaty fiara fitateram-bahoaka, misy ireo mandeha amoron-dalana ka misy manao sito mahery na manakana avetrany. Ny fanandrify tamin'ny fanafihana ny seho androany, poketrana ramatoa iray ao anaty fiara miandry ny fandehanana izany no lasan'ireo mpanao sito mahery. Vao tamin'ny herinandro ihany koa, ramatoa iray hafa no very vola rehefa niala taxi be. Mitantara nanjoazy ireny mpianakaviana. Antanimena, azavaiko fa lasa zone rouge, je dirais. Fa lasa efa lasa ratsy be karaha ty Antanimena satria za amin'ny tantara zao efa victime koa miala amina rena busy a dia mandeha kely a dia efa misy manaraka ianao voaendaka tamin'izany moa za lasa ny poketra ny lakle ny vola tsy tentsony a dia le izy tsy tokony ho lasany tamin'izay za tonga dia natsary fa ny fandroritanay le poketra dia amin'ny croisement Antanimena teo a dia nianjera. Dia rehefa nianjera teo na lasa ny asa. Dia mbola misy masa manaraka anahy ihany ohatra izao. Ay fa anao iny ve madamo ozy zareo naniny nendahana iny angahy ianao? Nendahana. Olona madio be ve iny ve ozy izy? Kaiky tsy haiko na rehefa tena niadiadiana ihany na manino ozy ilay tao amin'ny komisera zany fa tanao tokony nitandrina. Dia za moa fa teo nivily ihany fa teo hoe tonga tao an-trano fa raha tsy nivily ony a dia nendahana saniko. Ankoatr'ireo, fiara mipetraka eny manodidina maro ihany koa no misy mamaky. Raha nanontaniana moa mpitandro filaminana mandraikitra ny faritra eny amporoporotany fahatelo, nilazany tompona andraikitra fa efa misy ny fanaparitahana polisy maneran'iny faritra iny izay manao akanjo sivily. Bala iray latsaka avy tany amin'ireo mpangalatra no hany porofo iray eo ampelatanana. Ankoatra ny eny Antanimena nefa, maro ireo faritra no tsy mandry fahalemana. Misy hatrany ireo mitaraina noho ny afitsoka ireo dahalo izay mahasay manao asa ratsy amin'ny atoandro. Tony zavanseo teny Vatomaly izay naratra naony tsotra roa rehefa nitifitra izy ireo. Tony tsy manana fahefany sy ny tanjany intsony ary sokajin'ireo olon-dratsy ho toy ny tsy misy ny mpitandro filaminana. Vitsy noho ny fanafihana mitranga etsero raha teo ny vokatra azo raha tsy resaka fa tsy ilay mpangalatra iray vao tifitra tetsy ambanyity omaly. Vaovao ny fanadinam-panjakana CEP kosa indray amin'ny sabotsy 24 jona izao ny délibération araka ny tetrandron'i Cisco Antananarivo renivohitra.
Arake izany amin'ny alahady voamaraina no voatombatombana ivoahan'ny valim-panadinana vita tanteraka omaly ny fitsarana ny taratasim-panadinana ho an'ny teto andrenivohitra iray manontolo. Androany kosa no nanomboka ny fanambarana ny notin'ireo mpiadana. Arahantsika ny fanadihadiana. Tontosa tao anatin'ny iray andro omaly ihany ny fitsarana ny taratasim-panadinana rehetra ho an'ny CEB teto andrenivohitra. Ny tondranondray mpampianatra mpitsara ny fanadinana fanamariana manokana ny fahalaina ny ankizy mampiasa saina araka ny hita tamin'ny asan'ireo kandida. Amin'ny ankapobeny, ratsy ny naotiny ankizy teo amin'ny taranjakajy sy ny laza olana teo amin'ny lesona kosa ny tena nahavoajany maro ny fitantaran'ireo mpitsara. Tamin'ny CEP iny zany a ny problema tena hitanay olana be ho an'ny ankizy sy ny opération satria hita fa amin'ny akapobeny zero daholo naotin'ny ankizy sasany amin'ny tsy hoe lasa tsy mahay siantifika tsoa zany le ankizy zay ny olana antsika. Fa ny azo zao no nitsaraiko omaly zany ny problema, dia ny problema zany no ratsiratsy ratsiratsy zany le fitsarana azy. Ny ankizy zany tsy mbo afaka manao raisonnement mihitsy e, satria zao le deux dernières questions amin'le opération a de tena tsy hitan'ny ankizy satria le izy a misy formule ampiasaina, misy saina ampiasaina, de na de opération ary le izy de hitanay mihitsy hoe tena bloqué le ankizy tamin'le izy de betsaka ny tsy nanao an'le izy. Androany tamin'ny fitora maraina kosa no nanomboka ny fanambarana notina ny transcription izay navondrona amin'ny toerana iray ao amin'ny lycée moderne Ampefiloha. 250 ny isan'ny ordinateur ampiasaina amin'ity dingana farany ho an'ny fanadinam-panjakana ity. 250 sy 700 ny isan'ireo mpikirakira izany ary 560 no misahana ny fanaraha-maso. Miasa amin'ny fitora maraina ka hatramin'ny 5:00 izy ireo. Tokony ho tapitra amin'ny sabotsy izao ny fanomanana ny valim-panadinana raha tsy misy ny fiovan-javatra hoy ny tompon'andraikitra avy amin'ny Cisco. Raha ny fandaminana zany a dia azo eritreretina hoe tokony ho vita alohan'ny alahady zany ny asa, zany hoe tsy misy ny toejavatra tsy dia miankina loatra amin'ny mpikirakira. Raha tsy laza fotsiny fa tsy hoe ny jira ma ve ny jiro ve mety ho tapaka sa tsy ho tapaka, tsara zany koa masinina ve mety misy panina, fa hiezaka zany zay andamina an'ilay izy ho arak'izay azo atao. Tsy ahivina fa 28,000 ny isan'ny mpiadina CEB teto andrenivohitra raha 37,000 kosa izany manerana nosy. Andrasana amin'ny alahady maraina izao araka izany ny fivoahan'ny peta-drindrina ho an'ny valin'ny CEB teto andrenivohitra. Misy ihany koa ny fiaraha-miasa amin'ireo tambazotra ny tserasera eto an-toerana ahafahana mijery izany. Fa toy ny mahazatra rehefa lakamisy toy izao no hanarantsika ny zanam-pandarana ifanampy mbola ao anatiny tsy fahasalamana tanteraka ny namana mpanao gazety Andry Ratovo amin'izao fotoana izao voatezina hiditra hôpitalindray izy tamin'ity herinandro ity noho ny fiovan'ny toe-pahasalamany ahoy ny mpitsabo. Ankoatra ny dialyzy izay tsy maintsy ataony indroa isan-kerinandro noho ny fahavoazan'ny vondy, misy aretina hafa ihany koa mahazo azy ankehitriny raha ny fitantaran'ny vadiny androany. Efa nisy ireo hetsika samihafa nanaovana tolo-tanana ho azy saingy tsy ampy anohizana ny fitsaboana intsony ny sisa eo ampelatanana tamin'izany raha ny fanazavany mbola ilana ny fanampiana avy amin'ny malala-tanana araka izany ny fikarakarana ity mpanao gazety namana ity. Clarisse Razairmanana sy Thierry Randrianarimana. Miaratsy ny toe-pahasalamany Andry Ratovo iny vadiny. Tamin'ny talata teo izy no nanomboka nahiditra hôpitaly indray noho ny fitrangany aretina hafa mahazo azy amin'izao fotoana izao. Hita hoe misy miasarotra ilay izy e. Izay efa maharaka an'ilay dialyzy indroa isan-kerinandro a. Indroa aloha izany no arakay hatreto, arakarak'ilay vola izay hitanay sy ilay fanampian'olona ihany. Dia izy io a misy aretina hafa ankoatran'izay mahazo anazy a, ohatra hoe mikohaka be izy a, dia misy rano koa ny kibony, dia iny izany izao no tena tretena be mihitsy ilay rano amin'ny kibony atao ponction, dia iny izany no atao analizy, dia eo avy eo indray voafantatra hoe inona ny tena mahazo anazy. Ary ny tena nahatonga ny niditra hôpitaly ato a dia izay zavatra satria izy hoe lasa sepotra be mihitsy izy, dia namonjy oksijena aty amin'ny hôpitaly. Fa vao miala izany ilay oksijena dia sepotra izy. Raha tsy ahivina, vola 5,000 isan-kerinandro no ilaina ahafahan'ny Andry Ratovo mamity ireo dialyzy indroa tsy maintsy ataony noho ny aretin'ny voa. Ambolana maro izy nefa nanaraka io fitsaboana io.
Vo mainka mitombony marobola ilaina ny fitsaboana azy ankehitriny noho ny fivoaran'ny tsy fahasalamany ho hetran'ny vadiny. Tena vao miasa tena mitombo avy zatoeno mihitsy. Tena le vato mihitsy le eo ambony le atody na ny fitetavan'le vola dia tena manahirany. Sarotra le izy tsy hitako mihitsy izay ataova dia mangataka an'ireo malalatanana rehetra, mangataka fanampianako izany dia mba ho an'izay malalatanana rehetra sy izay mahenitra hoe mba mahatsapa hoe tena sarotra ty aretin'ny voty a dia mba mangataka izany izay. Dia nisy taratasy efa nalefanay tany amin'ny ramatoa voangy Rajaonarimampiana ianao reny malagasy rehetra dia mahafantatra ny sarotra n'la aretina ianao a dia mba mangataka izay mba hamaly an'la antso nataonay ianao. Ao amin'ny servisy néphrologie deuxième catégorie eo anivon'ny hôpitaly HIRA no ahitana ny Andry Ratovo. Nanome fisaorana ho an'ireo nandray anjara tamin'ny hetsika samihafa nanaovana tolotanana ho an'ity mpanao gazety ity ihany koa ny ankohonany. Vola telo tapitrisa ariary no voaangon'izy ireo tamin'ny alalan'ny tolotanana no tanterahina tao amin'ny tahalarary asina tamin'ny volana mai lasa teo, ary efatra etsy ariary kosa no azo tamin'ny kabare no tanterahina tao aoriana izay. Efa lany avokoa nefa ny vola teo am-pelatanana noho ny efa habetsahan'ny filanarabola amin'ny fitsaboana azy hoy ny vadiny. Mbola miantso ny malalatanana araka izany izy ireo mba hanampy amin'ny fanohizana ny fitsaboana ny Andry Ratovo. Ny laharana 033 85 368 78 sy ny 034 31 005 63 no ahafahana mifandray mivantana aminy, ary azo andefasana vola ihany koa an'izay afaka manao izany. Isy ankoatr'izay ny hetsika iragasy ho tanterahina ny Mangamila distrika Nanjozorobe ho fanohanana ny Andry Ratovo amin'ny sabotsy 24 jona izao. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray, ny Frantsa omaly no nivoaka ny anaran'ireo ministra mandrafitra ny governemanta vaovaon'ny Edouard Philippe. Nazavana kokoa ny vehivavy tato amin'ity governemanta faharoan'ny Emmanuel Macron ity noho izy ireo voatendry isan' andraikitra manan-danja miisa 100 ireo olom-baovao no tendren'ny filoha frantsay tamin'izany. Maro ireo olona akaiky ny filoha no voatendry, niova ihany koa ny fifandanjakery. France 24. Conseil des ministres pour le nouveau gouvernement. Manala lunambaran secrétaire panjakana tom zardaina an'Elysée ireo ministra vaovao mandrafitra ny governemanta faharoan'ny Edouard Philippe. Isan'ny manan-danja amin'izany Nicolas Belloubé, ministra ny fitsarana izay nanolo amin'ny François Bayrou, Florence Parly nandimby an'i Sylvie Goulard ao amin'ny tafika. Florence Parly nandimby an'i Sylvie Goulard ao amin'ny tafika. Nesorina tsy ministra ny fiompiana Jacques Mézard izay isana indray ny cohésion du territoire, nandray ny toerana ministra ny fiompiana Stéphane Travers. Nathalie Loiseau kosa mandray ny ministeran-draharaha eoropeana. Raha tsy aivina noho ny fametra-pialana natao minitra efatra tao anatin'ny telo andro no antony fanovana ampikambana. Richard Ferrand, Sylvie Goulard, François Bayrou ary Mireille de Sarnez no nanatanteraka izany. Izy ireo izay voampaingitra amin'ny fanadidiana savaranandro mikasika ny fandanim-bola nanankaramana assistant parlementaire ao amin'ny parlementa eoropeana. Voakitika ny fifandanjakery tamin'ity fiovana ity, resy tao anatin'izany ny antoko môdema izay nanjaro ministra roa sisa ao amin'ny governemanta, ny antoko avoana izay very ministra iray. Mifanoatra amin'izany ny eraka avanan'ny governemanta izay nandray ministra roa, ahitana Sébastien Lecornu sy Jean-Baptiste Lemoyne. Ministra efatra kosa avy amin'ny La République en Marche antoko ny filoha Emmanuel Macron. Avec Brune Poirson. Geneviève Darrieussecq devient secrétaire d'État auprès de la ministre des Armées. Fatafitra miseho faefatra ny hetsika fankalazany fiverenany nazonany fahaleovantena. Ambomanarina no nanaovana ny podium androany nahitana ny Tatinsa Firmin sy Tampogaiky ary oary ny sary tsangiteny. We'll be right back.
izany koa no namana ny fampalambavaota amin'ity alina ity isaona ianao nanaraka izany hatramin'ny farany rapitso ny fotoanantsika manaraka mazatava tompoko veloma tompoko. Former et s'informer avec CNTMAD dans ABC News. CNTMAD, apprendre et réussir en toute liberté. Paulay, Ropulton, Sultena Tukamarka, Paulilay, Cheyo, Changang, Hisense, Skewolf, Paulay, Nitsarin Jinjachan. Bonjour. Bonjour. Afaka nyeta etanao ni araka tamin'ny bonjour teto amin'ny ABC News. Sardine trésor. Sardine trésor, nanoul chano teu, ABC News. Sardine trésor. Amletti coupé.